8,4% ny ala isan-taona no ripaka eto Madagasikara. Tsy azo tsinontsiniavina izany satria efa 10% ny faritra rakotra ala eto Madagasikara no sisa miangana amin'izao fotoana izao. Tsy ny hazo ihany anefa no lasibatra amin'ny fahasimban'ny ala. Antony ilana ny politika mangarahara mikasika ny fitantanana ny harena anaty ala. Fanadihadiana. Ny doro tanety, ny tavy, ny fitrandrahana tsy ara-drariny ny harena anaty ala. Antony manimba ny ala sy ny harena ao anatiny eto Madagasikara ireo. Na dia nihena aza anefa ny fanimbana ala teto Madagasikara, mbola maro ny ezaka tokony hatao. Ny fahasimban'ny ala izany, teo aloha izany izy 8,8, dia nidina 8,5, dia ankehitriny 8,4% isan-taona. Izany hoe nihena izany. Fa raha izany 8,4 izany, raha 10% sisa ny ala, mbola betsaka izany. Mbola matoa izany misy, dia mbola misy zavatra tokony hojerena ao anatin'izay zavatra izay. Lalam-pihariana maro no miankina amin'ity sehatra ity araka izany. Miankin-doha tanteraka amin'ny hazo alaina anaty ala voajanahary i Madagasikara amin'ny hazo fandrehitra sy ny arina fanaintana ampiasainy, izay mbola loharanon'angovo ho an'ny 70% maherin'ny mponina. Mila manova paikady araka izany. Tsara ho tadidiana fa zany hala, ny ala zany tsy resaka hazo fotsiny. Ny ala misy ataontsika hoe fonction be dia be. Afaka manome hazo izy, misy koa nefa ny produit non ligneux. Dia misy ny service écosystème. Ny ala io, ny tsy fisiana ala ohatra dia mampihena ny rotsakorana. Izany dia efa service entin'ny ala. Dia izay zavatra amin'ny ankapobean'izay no jerena fa tsy hoe bois précieux, anisan'ny service anankiray omeny ny bois précieux. Hanatanteraka fihaonambe handinihana ny fitantanana ny ala ireo rantsa-mangaika mpikatroka eo amin'ny sehatry ny ala sy ny harena voajanahary. Taorian'ny fihaonana teny anivon'ny faritra dia hotanterahana ny alarobia sy ny alakamisy ho avy izao ny asizy mikasika ny fitantanana mangarahara ny ala. Ahitana solontena ao avokoa ireo mpiantsehatra amin'ity lalam-pihariana ity.